Tsika zany tsy dia mihemotra amin'ilay fampitahorana na ilay sanatria hoe kimenomenona izay, fa misokatra amin'ny ady hevitra ny fanjakana. Nanazava be da be ny resy lahatra ao anatiny hoe ay ve izay ny tian'ny fanjakana tongavana ary inona no tombontsoa azo amin'izany. Dia mazava ho azy fa ny tetikasa miroso ary ny tokony izy ary jerena daholo ny tombontsoa ny tsirairay avy ao anatiny ao. Ny herinandro ity zany zao fa manakaiky ny 200 ny olona manaiky ao amin'ilay faritra izay anaovana ny tetikasa, fa ny ankoatran'izay mbola betsaka. Raha ny fa lazaina moa zareo hoe tsy tonga hatrany ny tetikasa ary ny fanjakana izay faritra anaovan'ny tetikasa ihany no ataony, dia diky zany fa mazava amin'ny olona ny tanjona tianao tanterahana amin'ilay. Efa nanomboka ny première phase ny fanaovana ny étude rehetrarehetra, satria mandeha arakaraky ny zay le phase itenenina azy, mandeha arakaraky ny phase anatanterahana ny tetikasa ilay izy, fa tsy afaka ny hoe atao daholo izy rehetrarehetra. Avy eo anjaran'ny tsirairay avy avy eo any manitatra ny tanàna, ohatra ny fitaran'ny tanàna rehetrarehetra, fa ny tetikasa tsy maintsy atao zay ahitany rehetrarehetra tombontsoa aminy.